Mitentina 50 tapitrisa ariary ny vola niodina sy voaresaka tao amin'ny horonam-peo nalefantsika teto omaly. Ity misy ampahany manaraka indray, ahenoantsika ny fomba hoenti-manangona ny vola amina fotoan-tsarotra tahaka ireny ho an'ireo mpanao bizina politika. 550 rapitso a! Dia omenao chèque dia atakaloko any amin'ny karana. Ho tetiahana ilay chèque izao hoentiko, asehoko azy fotsiny. Manana ianao fatokisana aho. Fa omeo anah ilay espèce dia omeo anah ilay chèque. Tsisy olana ange iny chèque iny e, aza matahotra ianao. Fa efa Tena mbola tsy nataoko hatrizay neny. Aza matahotra ianao fa za mahita olona manome anah espèce zao. Dia omeo anah ny chèque-nao dia omeo ny espèce-n'ilay olona amin'ny latsinainy maraina. Mila 200 millions any sao dia zao azafady misy problème be a. Le 200 millions zao dia omeko chèque anah. Dia oviana ny teny amin'ny nosy fitsivazivazy matoa tsy hitanao any amin'ny tontolo misy problème be. Le 200 millions zao dia omeko chèque anao zao dia. Tonga dia amin'ny latsinainy maraina, milamina be. Ah, 250 manko fa tsy 200. Tonga dia verser-nao amin'ny latsinainy fa tsisy olana. Voaloa ny vola nomen'ilay solombavambahoaka andramatoa minisitra tokoa ary ve? Baraingo ny momba an'io. Eo amin'ny tontolo politika noho ny horonam-peo navoakantsika teto omaly, olona ambony iray no efa voaantso teny Andapa raha ny vaovao azo antoka azo.